mandritry ny andro ianantsika, izy ilay eo foana. Manomana sy mitantana amin'ny lalana rehetra aleha, namana hanampy hatrany. Aro, miaina sy miaro, mandry ivonin'ny vato. Manolotra anao ny vaovao. Manolotra ny arabara toko lasy toko vavy amin'izao takarivan'ny alakamisy fa 7/20 ny volana febroary izao. Manasanao mpanajany zay tsy saraka aminay ao anatin'ny minitra maromaro iarahantsika eto ao anatin'ny fotoanany fampalalam-baovao amin'ny teny malagasy. Ny vaovao mahakasika indrindra ny trofe mahery anoanomboantsika ny fotoana satria dia totosa tetỳ Akorondrano tetỳ ny andihan'ny 15 ao anatin'ity antsika trofe mahery ity. Izy ity moa izany dia natao ankasitrahana ireo atleta sy ireo mpitantana ara-panatanjahantena samihafa no niezaka natao nandritry ny taona nisa dimy teo ireo atleta izay nitolorana ny amboara, nisy ihany koa nefa ireo mpitantana ara-panatanjahantena izay notolorana mari-pankasitrahana. Tetỳ amin'ny studion'ny Matevy Akorondrano no nanaovana izany fotoan-dehibe izany. Toy ny fanao isan-taona dia totosa androany 7/20 febroary, teto amin'ny studion'ny Matevy Akorondrano ny lanonana fanolorana ny trofe mahery. Ho an'ny ity taona ity ary dia misy dimy ireo notolorana ny amboara. Ho an'ny taranja iraisana dia ny Bary an'i Madagasikara izay navita dingana goavana nandritra ny kanina 5/24 notanterahana tany Egypta no nahazo izany. Vont être difficile puisque la Côte d'Ivoire fait partie des 3 ou 4 meilleures équipes africaines. Il ne faut pas l'oublier, mais on fait peur aussi, on a des qualités, j'ai des joueurs de qualité, j'ai une équipe, et on va tout donner évidemment, ce ne sera pas décisif. Teo ihany koa ny makidy Madagasikara izay tompon-dakan'ny Afrika teo amin'ny latsaka ny 20 taona tao amin'ny sokajibe nisy azy. Dia raisintsika miteraka hatrany izany fanolorana ny atao hoe mari-pankasitrahana ho an'ny maki de Madagasikara latsaky ny 20 taona izany ny solombavam-bahoaka Andry Ratsivahiny no manolotra izany. Akoatra izay dia misy telo kosa ho an'ny taranja notokana dia Erosina Randafersan tompon-dakan'ny Afrika teo amin'ny fibatana fonjam-by nandromaka ny medaly volamena 5/10. Mety misy posibilite hoe atafita ilay fanatanjahantena fa nefa kosa tsy maintsy ataony fianarana. Ricardo Jean Elarion Ramiarmanana tompon-dakan'ny Afrika eo amin'ny fibatana fonjam-by ihany koa nandrobaka medaly volamena 13/10 ary hi Maurice Manjara izay nandrobaka medaly alimy tany amin'ny fifanana eran-tany tamin'ny antsoina hoe atletique physique. Maurice Manjara raha mihoatra amin'izy mianadamo izany dia tena hoe hita be la fahasamihafana firy taona zao no nahazonao an'izao hitantsika eto izao zao bokinozatra izao zao bokinozatra izao. Ya, misaotra betsaka nanome fitenenana. Raha nazahoagna zao vokatra zao efa 20 taona ny aloha ny tena maro. Toy ny mahazatra moa dia notolorany vondrona Matevé maro mpankasitrahana ihany koa ireo mpitantana fanatanjahantena mendrika teo amin'izay lafo ny fitantanana izay.